Miaraba tukla, miaraba tukfavi, tafara talana indra iti kia mti larna faru mfandarna san malaza iti. Androan dia malaza nfanangalana n guvernimanta, zay nandrasana tao anatin'ny herinandro izay. Guvernimanta izay niverina fa tena hitondra fahagagana, hitondra ihany koa vaholana lehibe ho an'ny fitondram-panjakana sy ny vahoaka heverina fa miandrandra fanovana ao anatin'izao fahatelo taona hitondrany ny filoha ian'ny Rajoelina sy ny fitantanana ny firenena miaraka an'ireo ekipa miaraka amin'izay. Rehefa nenoana ny firafitry ny governemanta dia sivy be izao ireo ministera zany izay namboamboarina na nikitikitihana na notefitefena ho mpikambana vaovao tsy hitamony lazana azy hoe tena vaovao marina ve, satria raha ny eritreretiny rehetra dia hoe evaluation na fanaovana tombana ahafahana manilika na manaisotra na manamboatra amin'ny endriny vaovao ireo mpikambana ao anatin'izany governemanta izany. Fa rehefa tena nydiniana nefa dia recomposition ny zava-misy, satria ny mpikambana ao anatin'izao governemanta izao dia mpikambana teo aloha ihany tamin'ny governemanta Tsay Kristian ary tao anatin'ny governemanta Tetezamita ary tao anatin'ny ireo mpitantana tao anatin'ny Tetezamita ny empita taty amin'ny fanjakana ny 1940 izay filohan'ny CES no naverina nanampidirina ho ao anatin'izany mpikambany governemanta vaovao izany. Olona efa nanana korotam-by, olona efa manana olana amin'izao fotoana izao amina raharaha lehibe eto anivon'ny firenena no nomena fatokisana handamina ny diplomasia malagasy ohatra dia Andriamatoa Richard Randriamandrato izay tsy iza fa teo anivon'ny ministeran'ny toekarena sy ny vola izay nanana olana tamin'ny fitantanana ny COVID-19 araka ny tatitra izay nataony teo anivon'ny Cour des Comptes. Voaresaka tao anatin'ny raharaham-bolamena 3.75 kilao ihany koa izany olona izany, kanefa dia nahazo promotion politika amin'izao fotoana izao satria dia nampidirina ho anisan'ireo hitazona diplomasia malagasy na ministeran'ny raharaham-bahiny. Mazava ho azy, efa nambarantsika teo, ny ministry ny fitsarana dia Andriamatoa Rakotozafy François izay nitantana ny CES izay nitsara ny raharaham-pifidianana rehefa nabeady hevitra ny ACC tamin'ny fotoanandro ka nahatonga teo amin'ny sehatry iraisam-pirenena nanovana an'izay commission électorale spéciale izay ho an'ny fifidianana filoham-pirenena sy ny fidianana solombavam-bahoaka tamin'ny 3.5 sy 4.5. Samy mbola mahatsiaro ny tantara matroka tao anatin'izany fandalovan'ny CES izany ny rehetra amin'izao fotoana izao. Ny ministry ny rano moa dia nahabe resaka tamin'ny fitantanana ny teo anivon'ny arena kibon'ny tany lay raharaha 73.5 kilo sy ireo raharaha izay nanahirana tamin'ireo karera izay vaky teto Madagasikara izany. Betsaka no ady hevitra nateraka izany ary anisany nahatsingilahila nahatonga nitarika ny fanesorana ministra fidiny azo vokatra izany izay nitazona ny arena kibon'ny tany kanefa taty aoriana dia nomena promotion politika indray ka lasa ho ministra misahana ny rano izany olona izany. Tsy resahana intsony moa ny ato amin'ny ministera ny fanatanjahantena sy ny tanora. Raha tena nisy antony nanovana ity governemanta ity dia nifihetsika ny tsy fahaiza mitantana, ny tsy fahaiza mitondra nataon'ny ministra Tenoka Roberto tao anatin'izany ministera ny fitaterana sy ny famantarana ny toetrandro izany. Kanefa dia natsimbadika nanaverina indray tany amin'ny toerany taloha izy teo anivon'ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena. Lasa fananana manokana Andriamatoa Tenoka Roberto izany na propriété privée-ny ny eo anivon'ny tanora sy ny fanatanjahantena. Betsaka nefa ny ady hevitra ny amin'ny hoe tsy hainy mitantana izany ary tsy tantatra mihitsy ny endriky ny fandrosoana tao anatin'izany ministera ny tanora ny tantanin'izany sy ny fanatanjahantena. Vao mainka ny ariary ny tsy fahaiza mitantana ny ministera tao anatin'ny departementa lehibe ny tazominy teo anivo ministera ny fitaterana sy ny famantarana ny toetrano ka nalaza ilay siklona misy masiny, nalaza tao anatin'izay ilay valizy misy rolety sy ilay solosaina tsy azo entina eny anivon'ny kabina fa alefany misoto. Io dia anisan'ny tarika amin'ny fanovana ny governemanta satria skandale izany hoy ny rehetra. Fa arakaraka ny anaovana fahadisoana na faute teknika na faute professionnelle dia nomena promotion indray ireo ministra ka nomena andraikitra ao anatin'izany governemanta izany. Misy fandraisany tamin'ny communication nataon'ity ministra ity niaraka an'ireo zanak'Toliara ve izany izay nandrahoana ary nilaza fa tsy manaiky ny anesorana azy ao anatin'ny governemanta ka nandaitra tany filohan'ny repoblika sy ny prime ministra ny fametrahana sy ny famerenana ity ministra ity indray ka raha tsy naomby tany amin'ilay toerana nisy azy teo aloha nalefa tany amin'ny transport, rehefa tsy naomby tany naverina tany amin'ny sport indray amin'izao fotoana izao.
tahaka izany ny zava-misy eo anivon'ny atitany. Raha ny esorina teo amin'izany toerana izany izay tsy afaka nanao mihitsiny ny prosesus andehanana mankany amin'ny refonte totale ny ministre ny atitany teo aloha ordera Ramaolomiasy, dia nalefa any fanajariana ny tany indray ka ny gouverneur ny Sava nonomena izany andraikitra izany. Akamakama izany ny ao anatin'izany adhevitra rehetrarehetra izany. Fa teo ihany koa ny namerenana ny ministra teo aloha tao anatin'ny tetezamita ny sahana ny transport izay nabe adhevitra tao anatin'izany tontolo ny herimady izany tsarontsika izany, kanefa naverina aminy ankehitriny ny fitantanana anjany mistera ny fitaterana izany. Romo dia azo lazaina fa olom-baovao ao anatin'izao raharaha izao, dia Rakoto Malala Olivier eo anivon'ny ministeran'ny Minina sy Vina Olea izay eo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana. Ny saorana izany Baumiavitsa izay nitazona ny tontolo iainana, ny saorana koa izany ny ministra izay ny sahana teo anivon'izay resantsika izay, dia ny aminy hoe rano miala disilasy. Izany raha teo dia mifandraika amin'ilay efa nanana antotantaratasy izay nanembatsembana azy amin'ny ministra izany teo anivon'ny Bado. Ny saorana ihany koa ny vice ministra anankiroa dia Ramatoa Juliana sy Ramatoa Hortensia izany. Raha raisina izany ity governemanta ity dia hoe governemanta izay fandaminana fotsiny ihany fa tsisy amin'ny endriny vaovao izay nandraisa ny be sy maro. Fa ireo nanana olana teo aloha aza mbola mena promotion politika amin'izao fotoana izao dia Andriamatoa Randriamandrato Risara, Fidiny Avra Vokatra ary Tinoka Roberto. Raha ny teo aloha indray, raha azo lazaina fa nisy ny skandale, nisy ny fahadisoana, dia afaka tao anatin'izany andraikin'izany ny mpanolontsaina diplomatika izay ministry raharaham-bahiny teo aloha Andriamatoa Patrick Rajoelina. Anisan'izany ihany koa ny tetehan'ivon'ny vice ministry ny tanora, ny vice ministry ny reforestation na fandrakofana ala sy ny teo anivo ministeran'ny tontolo iainana. Fa ireo nabe adhevitra ankoatry ny skandale toy ny JIRAMA, toy ny resaka mika izany na ny fantsifana, dia mbola nitazomy mandray ao anatin'izany ministera izany. Izany hoe izay tsy naomby dia mbola nomena fatokisana amin'ity governemanta fahaenina antsay Kristian fitondrana Ian Rajoelina ity. Tahaka izany ihany koa raha mijery ny zava-misy eo amin'ny ministeran'ny fampianarambony sy ny fikarohana ara-tsiansa. Efa nisy fahafatesana mpianatra roa tamin'ny Tomasina Stoliary, ary misy grevy misahana indrindra ny resaka digitalisation sy ny tsy fahafahana mandonika rahamandro mpianatra, ny mpandraharaha, ny mpampianatra mpikaroka, mpikaroka mpampianatra, kanefa dia mbola nitazomina indray ary mbola noamafisina ny andraikitra izany ministra ny fampianarana ambony izany. Ny tourisme moa dia tsy resahantsika intsony satria amin'izao fotoana izao dia misedra olana ny tontolo ny fizahantany. Fizahantany izay mampiasa any hoany amin'ny 4,000 mpiasa any hoany, ary mamelona fianakaviana 5,000 tapitrisa, ary vola beanjato ny tapitrisa dolara no ampidirina eo anatin'ny kitapom-bola mpanjakana mihodinkodina izany. Ka na efa nisy adhevitra ary teo aloha tamin'ny KMPRE tamin'izy tao amin'ny ministeran'ny fitaterana, ary izy atato anatin'ny ministerany izany fizahantany izany izay nifandramatra tamin'ny ministeran'ny fitaterana teo aloha Tinoka Roberto, dia mbola natambatra ao anaty governemanta ihany ilay olona nifanjindra sy niady teo aloha tamin'ny alalan'ny serasera izany. Ambiansa ohatrany ahoana izany ny ao anatin'io governemanta io? Fa raha iverenantsika ny endriky ireo forsa politika mandrafitra ny fitondrana Rajoelina amin'izao fotoana izao mitaratra indrindra ny ao anatin'ny governemanta, dia ahitana taratra izany fa afaka tao anatin'izany fiarahana izany ny MMM sy ny Antokomaitso izay mba nanana ny vice ministra misahana ny fandrakofana ala. Raha raisina izany dia ny ratsirakista miaraka ny Ramatoa Sophie Ratsiraka, ny aritra dia no hoe miaraka an'Andriamatoa Edgar Zafindrava eo anivon'ny ministeran'ny indostria ny varotra sy ny fanjifana, ary ny eo anivon'ny Freedom izay tarihan'ny ministry ny serasera sy ny kolontsaina Lala Tiana Rakotondrazafy sy ny TGV no mandrafitra izany vondrona izany. Ireo izany no azo lazaina fa mouvance présidentielle angambany hitondra n'ity raharaha ity ho any amin'ny taona 2020. Nandritry n'ity fanolorana nampikambana ao anatin'ny governemanta ity izay tena mandreraka hoy ny rehetra nieno azy, ary ny teo ihany ny teo
Kabarin-jaza ny ankehoanina verimberina dia mbola eo ilay prime ministra izay tsy nafe, tsy nahintantana, tsy nahintondra ary tsy afaka nampiavana sy nandrindra ny asa tao anatin'ny gouvernement izany nandritry ny telo taona kanefa mbola mena fatopisana indray. Dia vokatra inona izany no andrasana amin'ireo mpikambana vaovao ao anatin'izany gouvernement izany? Fa raha raisina amin'ny adidy manandraikitra miandry ity gouvernement ity izay mivaky ny ministry ny serasera dia mbola antonona tao anatin'izany ny ametrahana ny tanamasoandro, ny resahana tao anatin'izany ny voarapida ny autoroute, ny RN13, RN44, RN5A, ny RN6. Aiza ny ahitana vola anaovana izany? Vao tamin'ny herinandro ny vonona eropeana no niteny fa diso fanantenana ny amin'izao fitondrana izao ary nanana tanterahana aza ny RN6 sy ny anaovana ny RN13 dia mbola atevitra lehibe ny tadiavana vola hamatsiana izany. Vola iza izany ny foronon'ny fanjakana amin'izao fotoana izao ahafahana mampita amin'izany drafitra lehibe izany? Ho tafita sa tsy ho tafita izany UM izany na izany PM izany? Androany dia mbola nanamafy ny filohan'ny repoblika fa hampiakatra ny faripiaina ny vahoaka malagasy no tanjona. Telo taona nefa miakatra izay tsy izy ny vidim-piainana amin'izao fotoana izao ary nanamorona ministera misahana manokana ny fanjifana ary ny governemanta tamin'ny 15 août 2021 dia tsy mitondra vokatra ininona izany rehefa nandrahoana mpikambana teo anivon'ny governemanta amin'ny filoham-pirenena hoe tsy maintsy mitondra vahaolana ao anatin'ny telo andro. Fa mbola io ihany ilay ministra mbola voatazona amin'izao fotoana izao. Ka inona no andrasana ao anatin'izany governemanta izany? Inona no antenainy ao anatin'izany governemanta izany? Mamerina ny teniny vondrona iraisam-pirenena isika amin'ny alalan'ny vondrona eropeanina ny amin'ny hoe inefficace, inefficient izao a fanjakana izao amin'ny alalan'ny fitantanana izany. Ka désespéré no misy ary mambra désespéré no ahitana andreo taratra ao anatin'izany a governemanta izany. Promotion de zakamakama no misy satria ireo akama tsinaomby, ireo akama mifandray tendry tamin'ny fotoanandrony no averina indray. Dia mipetraka ny adhevitra raha ohatra ka mandehanra raha cour de compte amin'izao fotoana izao mahavoakasika ny ministry ny toekarena sy ny vola tamin'ny fotoanandro izay ministry ny raharaham-bahiny amin'izao fotoana izao dia iovandray izany ny mpikambana ao anatin'ny governemanta. Mbola nanana olana ny teo anivon'ny knapsa. Ahoana ny fomba ahafahana mitaratra fa nisy ministra misahana n'izany knapsa izany, ministry ny asam-panjakana, ny asa ary ny lalàna sosialy, fa tsy nahavita ny aro an'izany vola mpikambana izany? Feno kolokolo tao anatin'izany ministera izany fa mbola voaray ao anatin'izany ministera izany. Ary inona ny andraisiny andraikitry ny ministera ny vola amin'izao fotoana izao mahakasika anio raharaha knapsa io? Fa mbola voatazony izany amin'izao fotoana izao. Izay ny zava-misy amin'ny ankapobeany raha ohatra ka raisintsika maimaika, raisintsika amin'ny saina tsy miangatra ary raisintsika amin'ny fijery mahitsy ny zavatra misy eo anivon'ilay governemanta. Vao mipotra nefa dia tsapany rehetra fa ilay olona nahabe resaka teo anivon'ny skandale, ilay olona nolazaina fa limoze ao anatin'izany fiadinan'ny repoblika izany no nanolotra an'ireo mpikambana ao anatin'ny governemant, dia ho ny rehetra hoe sérieux ve, matotra ve ity raharaha ity sa kilalaon-jaza? Izany rehetrarehetra izany no mampitombona ny fangatahan'ny solombavomboaka tiako Madagasikara ny amin'ny hoe tsy lasy ity fa tsy fanamboamboarina fanetsetsemana ny lavaka no azo lazaina ho vaaolana fa ny fanovana ny mpikambana maharitra sy mpikambana tanteraka ao anatin'izany governemanta izany tarihan'ny prime ministra Christian Tsay izay azo lazaina fa misy ny défaillance manifeste ao anatin'ny tsy fahaiza mitondra, tsy fahaizana mitantana ny governemanta amin'izao fotoana izao. Dia mbola hitondray izany ny fiakaran'ny vidim-piainana ny vahoaka malagasy. Dia mbola hitondray izany ny olana ratsolika satria tsy anana vahaolana amin'izay ity fitondrana ity satria ny ministra ny sahana an'izany tsy nahavaha amin'izany delestasy ny tontolon'ny soloka izany no mbola omena andraikitra amin'izao fotoana izao. Dia mbola hitondray izany ny resaka skandale ny akamakama sy ny fanondranana arena tsokosoko miala Madagasikara satria ireo ery any ireo tazana tao anatin'izany tontolo izany mbola tafaverina ary mbola manana andraikitra ao anatin'ity governemanta ity. Governement tsisy nininina azo antenainy raha ohatra ka fitinina mitondra tsotra. Daiklonina au pouvoir hoy ny fitenena anazy raha ohatra ka mijery ny firafitra izany mpikambana ao anatin'ny governemanta izany. Mora tokoa ny miditra ao anatin'ity raharaha ity fa sarotra ny mivoaka rehefa misy ny tariby, misy ny fitarihana kaserola ary misy ireo antota taratasy izay mifandraika amin'ireo mpikambana tsirairay ao anatin'ny governemanta izany.
de miverina ny ady hevitra rehetra tamin'izay isika, fa raha ny fomba nandrafetana ny governemanta dia hoy isika hoe tsy ohatry ny enim-bolana ary tsy ohatry ny fito volana raha be indrindra zany governemanta izany. Ny any azo antoka zany mialohan'ny fifidianana 2023 dia azo antoka fa mbola iovandray zany governemanta izany, ary tsy hotody mihitsy le governement d'action, tsy ho tanteraka mihitsy le governement de combat, fa governemanta ampiseho ny endriny skandala sy anamafy ny akamakama ary ahita ady hevitra vaovao sy raharaha vaovao indray tsika andretim-pikambana ao anatin'ny governemanta zay teo ihany no miverimberina amin'izao fotoana izao. Zany no malaza, zany zava-misy tompoko lasy tompoko vavy. Mame fotoana anareo ny tenako amin'ny zoma amin'ny ora toy izao indray. Ny famerenana ny fandaharantsika dia mialohan'ny vaovao sy ny fandarana miara-manonja ny maraina eto amin'ny fahitalavitra MBS. Makasitraka tompoko lahy, makatelona tompoko vavy.